Anao io ah! Sava Pro manolotra ho anao. Magnanjegny zalahy zy e, anao mba managna décision manafo amin'ny viavy aby io manafo. Izao va tegna tianao aminazy io, hiaina sa hivola? Zay boka ny tegna maro papa zay tsy de misy lanilaniko loatra an'izy ireo. Ke nagnino hoe entinao an-tragno ao isan'andro? Hiaina, hivola efa tsy hainay zay tokoa ma tsy miagnatra amin'ny fiarahamonigna e, anao fa be. Zare boka mi-insiste aminahy fa za tsy raha tia zare. Tsisy tiako zare na na tary na ta vola raiky na hiaina na hivola tsisy tiako. Zanak'olo ka za Tegna marina. kelikely Za amiko le tsy re tsy raha zare tandeha an-tragno tsika ty. Papa aloka Anao mba misia jery fa anao Tsisy jery mazaka tsy tia. Tsisy tiako za. Za ndraiky atao tsy tsisy jery aminjay ke. Tonga de rô koragnaloko medy rô magnanjeny te. Zay boka atao, koa fa nary magnano sososotry malaky ry zalahy manafo. Oh. Miandry kely zany e, miandry kely lesy zany e, ho aiza elah zany, ho aiza elah zany? Aina sa vola? Efa impiry ma za mivolagna tsisy tiako io laroa zegny na hiaina na hivola tsy tiako za. Fa ino zany paozinina zany fa aina sa vola e? Hiaina igny izy igny bebe franc amizay izy ny vola i vola tsy tiako feky za tsy tia viavy bory volo magnan'igny. Vita! En couleur raha!